Misaotra antsika hatrany mbola miaraka aminay eto amin'ny Dreamina atao anatin'izao tapany faharoa ny lezité izao. Eto sika no hiresaka ny vaovao hafakely, ny vaovao avy any ivelany, ny vaovao ny fanatanjahantena ary ny horaisintsika izao dia ny fait divers irana amin'ny Nigeria Edouard. Manahoana ianareo mianadahy ary mankasitraka anao ihany koa izay tsy dianay any an-tokantrano any amin'izao fotoana izao. Ny atolotsika voalohany dia ny vaovao iray izay niteraka resaka androany tontolo dia ny fankana ankeriny teny an-tanety be Ilafy ny alin'ny alatsinainy teo ny tale général ny orinasa Henri Fraise. Raha tsy misy atahorana aloha ny ainy dia fantatra kosa fa mangataka vola 700 tapitrisa ariary na koa 3,5 miliara FMG ireo jiola. Tokony ho tamin'ny folora latsaka faefany alina aloha nitrangan'ny fakana ankeriny 300 metatra eo tsy hidirana ny tranon'ilay tale général ny orinasa Henri Fraise. Miisa 4 ireo jiola ary ny saron-tava sy ny rongo fitaovam-piadiana mahery vaika toy ny Kalashnikov ary fiara Peugeot 405 ny fiaran'izy ireo. Raha fitantaran'ilay mpamily izay isan'ireo voatafika dia teto amin'ity toeranyity no nitrangan'ilay loza. Avy hatrany dia nosakanan'ireo jiola ny fiara ary nanambana basy no sady namoaka ilay mpamily. Tsy nisy 10 minitra ny faharetan'izany rehetra zany. Tany Androibe no hita ilay fiara 4x4 Nissan Patrol izay nentin'ireo jiola nanaraka azy. Nisy ny fanarandino tanteran'ireo mpitandro ny filaminana teny amin'ny manodidina saingy tsy namokatra izany. Misokatra ny fanadiadiana izay iarahan'ireo zandary sy ireo polisy manao. Tazana teny amin'ny braon'ny polisy teny Anosy ny tompon'andraikitry ny filaminana anatin'ny Masoivo Frantsay. Mbola tsy misy ny fanambarana ofisialy momba ity raharaha ity. Fantatra kosa nefa fa mahatratra 700 tapitrisa ariary no takin'ireo jiola amin'ny famotsorany ity teratany Frantsay ity. Dia mokasika izay fangana ankeriny izay ihany saingy ilay nitranga teny talata maty kosa fantatrary vaovao farany fa dia nalefa notazomina vonjo maika teny tsy hafa ireo folo iray nosamborona nandritry ity fanafiana ity saingy ny vehivavy iray izay tao anatin'ny revorori kosa dia nalefa nazo fafahana vonjo maika aloha miandry izay fitsarana izay. Rehefa nitsidika teo ihany ny sary dia nivoatra ny toedrara momba ny orinasa SRPM eny Ivato. Nitondra voka 7 volana mantsy ny renim-pianakaviana izay nipetraka teo akaikin'ity orinasa ity ary maty tao an-kibony ny zanany. Voapirofo fa vokatry ny fofona sy ny entona avy amin'ilay orinasa no nahatonga izany raha ny taritra voarainay avy tanin'ny fianakaviany ny manamanjo. Efa misy ny fifampirarana eo amin'ny fikambanana karana misy ny tompon'ilay orinasa sy ny fianakaviana, tsy mbola misy kosa ny fanambarana ofisialy izay nataony andaniny rotonta mikasika ity raharaha ity. Mbola vaovao mikasika ny Féline DFS izay hoarahantsika akaiky moa zany dia alefan'ireo polisy manao fanadiadiana any amin'ny fitsarana ny dossier rehetra mikasika ny famotorana nataon'izy ireo ny piasan'ny douane mikasika ilay raharaha Féline. Mandiso ny nambaran'ilay gazety eo amin'ny trankala izany ireo mpitandro ny filaminana. Du côté de la police, ces derniers ont refusé d'exécuter le mandat d'arrêt délivré par la justice envers leurs collègues fonctionnaires de la douane, dont ils estiment n'avoir fait que leur travail, eux-mêmes inquiets que pareille situation ne leur arrive. Izay no sombon'ny soratra hita tao amin'ilay gazety ao amin'ny tranokala izay nanaitra ireo mpanara-baovao ny amin'ny mety sy ny disadisa eo amin'ny polisy sy ny fitsarana indray ve. Nandray izany ny tompon'andraikitra iray misahana ny fanadiadiana ireo mpiasan'ny faditseranana ary nanambara fa manao ny asany antsakany sy andavana izy ireo ary misy hatrany ny tatitra izay atao amin'ny fampanohavana mikasika ireo raharaha rehetra toy ity raha ity. Fantatrary fa amin'ity herinandro ity dia hodininy fampanohavana ny taratasy rehetra vokatry ny fanadiadiana natao. Taorian'ny fitoriana napetraky ny orinasa Féline ary dia mbola itoy ity raharaha ity. Andeha ho an'ny États-Unis sy ho an'ny Venezuela kosa eo amin'ny vaovao avy any ivelany.
Ny ao États-Unis ary no voalohany noresahantsika efa noresahana sy natsidika teto amin'ny Dreamina trany ihany nanomboka vao maraimbe satria dia nisy ny fipoahana bomba tao a Boston ary tamin'ny fiafarany ilay azakazaka marathon any Boston izany no nitranga 3 ny olona maty atreto ary betsaka kosa ny maratra folo amin'izy ireo no fantatra fa tapatongotra avy hatrany mihitsy rehefa tonga teny amin'ny hôpitaly. Ny bomba no fantatra fa efa tena bomba no nipoaka fa ny hoe iza no nanao izay etsika izay ary inona no tanjon'izy ireo dia mbola tsy fantatra mazava hatreto. Ny filoha Obama kosa no voalohany ny teny ilay teny atao hoe fampiororona io arivo io. Tahaka izay ny fipoahana voalohany maly ariva 10 minitra taorian'izay dia nisy indray ny fipoahana faharoa lavidavitra kely teo. Betsaka ireo teny amin'ny mpijery no voa. Ity tovavy ity dia nilaza nahita olona tona nidina mihitsy voatsokan'ilay fipoahana. Nikorotana avy hatrany ireo vahoaka anarivony tonga nijery ity marathon ity. Fantatra fa mbola nisy bomba hafa hitan'ny mpitandro filaminana ary tsy nipoaka io arivo ihany. 3 ny maty, betsaka ny naratra, 10 no voalaza fa tena maratra mafy. Nifandimby mihitsy ny fiara ambulance teto amin'ny hôpitaly Massachusetts izay nanambara fa betsaka amin'ireo naratra no tsy maintsy no tapahan-tongotra. Hatreto aloha dia mbola misy eritreritra roa mety ny aviany izao fanapohana bomba izao. Ny voalohany dia ny hoe ireo mpampiororo anatiny izany hoe ny hery-ankavanana mahery fihetsika Amerikanina, ireo antsoina hoe patriote no mety ao ambadika izy ity. Ny faharoa kosa dia ny hoe mpampiororo avy any ivelany, ilay fomba fanao anefa dia voalaza fa tsy mifandraika amin'ireo efa fanaon'ny Al-Qaïda na ny vondrona toa azy. Ny filoha Obama izay niverimberina nanao lahateny dia mbola namerina io arivo io fa tsy mbola misy afaka milaza mazava izay tena nanao inietsika iny na hoe inona ny tanjona. Raha ny alina dia tsy nisy nahasany laza izay teny hoe fampiororona izay, nivoaka kosa nefa ity teny ity io arivo io. Ireo mpanao fanadihadiana any États-Unis moa dia miantso ireo rehetra izay nakasary sy nakasary mihetsika nandritra iny fipoahana bomba iny ary reny sary ny akamaroan'ny sary hitantsika teo ireny dia sary nalain'olon-tsotra avokoa ary ireny no ampiasainy ny mpanao fanadihadiana amin'izao fotoana izao. Ny ao a Venezuela kosa dia mikorontana tanteraka ny ao amin'ny renivohitra satria dia nampiantso fihetsiketsehana ry zareo avy ao amin'ny mpanohitra izany hoe tarihin'Andriamatoa Enrique Capriles niantso ny pombazy tahaka izay ihany koa i Nicolas Maduro ary dia nisy ny fifandonana olona 4 kosa no fantatra fa maty. Eto amin'ny tanàna iray ao Caracas, omaly alina no niaraka nivoaka ambaravarakely avokoa ireo mpanohana ny Enrique Capriles. Mamaly ny fangatahany ity mpanohitra ity izy ireo nanao hoe samy hitondra vilany ka hitabataba faran'izay vita hanoherana ny fandresen'i Nicolas Maduro. Fomba iray etsiketsehana izao sy ampisehoanay ny atezeranay. Tena mino izahay fa namitaka anay ny komity mpifidianana. Tiako hitan'izao tontolo izao fa tsy mila an'io izahay. Na ino izao etsika izao ny mpanohana ilay filoha vaolany dia naneho hevitra ihany koa. Mankalaza ny fandreseny izahay, fandresena marina ho an'ny filoha Nicolas Maduro. Vato 3 hetsy latsaka kely no voalaza nampisaraka ny Maduro sy Capriles. Izay no ilazan'ny mpanohana ny Capriles fa nisy ny fraude ary zareo no mpandresy. Anananay ny proof fa Enrique Capriles no lany filoha. Fangalaram-bato be no niseho ary ndray tsombakomba ny komity mpifidianana sy ny governemanta. Sady tsy havita hitondra firenena izany Nicolas Maduro. Hijanona eny amin'ny kontinanta amerikana ihany sika eo amin'ny lafim-baovao ny insolite. Ho ao États-Unis ao amin'ny Honolulu ary eny amin'ny ranomasina kosa no andehanantsika misy mpanjono tovolahy anankiray izay mandeha manjono irery kanefa dia mitondra fakana sary mihetsika ihany koa manaraka azy hatrany rehefa manjono izy. Tamin'ity sary anankiray ity dia nisy zavanitranga izay azo atao hoe hafakely tokoa ary dia miparitaka ity sary ity amin'izao fotoana. Nisy trondro iray ary nihinana ka andeha hisitony izany ny tovolahy. Kinanjo dia nivoaka teo ny requin izay saika hisambotra ny trondro azony. Mbola niezaka hisambotra ilay trondro azony ihany ilay mpanjono nefa dia vototra izany ary niverina indray ilay requin. Voadonan-kely ny lakana ary lasa ilay requin rehefa azony ny trondrony. Atahotra ny betsaka izany ny an'ity tovolahy ity satria tokoa sendran'izay mpanjono nahery noho izy zara risy tsy laniny.
iny ihany koa ny antsika mandray ny Andry Lalain'Andriamasy resaka ny fanatanjahantena. Miarabanareo amin'ny rahalahy indray dia miarabantsika natokantrano ihany koa iompana betsaka amin'ny taranja basket ny vaovao ny fanatanjahantena ho an'ny anio eo amin'ny fananany section Antananarivo renivohitra aloha dia fantatry zao fa ny Dream Team no voahositra ho tompon-dakany Sokajy NMB Dream Team moa zay hoentiny Baira Zafindralambo sy Jean Raelson ankehitriny. Voahositra ho tompon-dakany section Antanaville Sokajy NMB fanondroany ny ekipan'ny Dream Team rehefa nandresy ny ekipa mifandray fiala tamin'ny isa 1:20 tamin'ny lalao famarana ny tanterana alady lasa teo tany amin'ny kianja amin'ny tafo Mamasina. Nitarika hatrana-piandohan'ny lalao ny ekipa Baira Zafindralambo ka nanansarotra ny ekipa Cyril Rasolo Arjona nanenjika izany. Nitarika ny isa 7:20 Rija sy Maleo sy ny tariny nanoloana ny Ritsur Sexy sy ny ekipany hatreo ampialan-tsasatra ary tsy namelana izy ireo tsy azo ny fandresena. Teo amin'ny lalao manasadalina dia efa nahery vaika ka nanamontsana ny BBCM tamin'ny isa 20 ny Dream Team raha nandavy ny SFBC kosa tamin'ny isa 9:50 ny fandray fiala. Ny ara-dalina tamin'ny lalao famarana Sokajy NMB Team ireo fantsanana isa Sokajy ny avy ka samy voakoa mpandresy avokoa ny BCR, ASA, COSFA ary ny SOE ho an'ny Sokajy zazalahy latsaka ny 20 taona sy ny Southside fandray fiala ho an'ny Sokajy zazavavy latsaka ny 20 taona ary ny ASA, COSFA teo amin'ny Sokajy zazalahy latsaka ny 20 taona, BCR teo amin'ny Sokajy zazalahy latsaka ny 19 taona, ny ampiandry FBC sy ASA teo amin'ny Sokajy NMB vehivavy. Ny vaovao ny basket TDB fety basket kosa dia efa fantatra avokoa ankehitriny ireo tafita amin'ny lalao famaranana izay tanterana ny 7 sy 20 aprilo avy izao. Mbola lavo ny ekipan'ny BBCM izay nahitana ny filohan'ny Fédération Malagasy taranja basketball indray ny ekipan'ny Bad Team tamin'ny lalao manasadalina ny Sokajy vétéran ny tanterana teny amin'ny kianjana Andraisoro izay efa tafaona tamin'ny fanitsanana isam-bonina tamin'ity fananana fety basket ity. Tamin'ny isa mazava 7:20 ny voan'ny ekipa Mamasina Mpandresy tamin'izany. Ito ny antombo ireo mpilalao nanatevina amin'ny fotsifotsy teto. Efa miandry azy ireo amin'ny lalao famaranana kosa ny ekipan'ny ATDB Pikarakara. Teo amin'ny Sokajy senior vehivavy indray dia lavo ny SSM tamin'ny isa 20 ny JCSA Ambomanarina ka ifandona amin'ny Mbitol any amin'ny lalao famaranana. Ny Bemray sy ny TTS Ambomanarina indray no tavoaka ao amin'ny lalao famaranana ny Sokajy senior lehilahy A satria naresin'ny Challenger tamin'ny isa 19 ny Bemray teo amin'ny lalao manasadalana. Niondrika teo anatrehany 67 hectara tamin'ny isa tery de tery 7 kosa ny TTS Ambomanarina tamin'ny lalao manasadalana Sokajy lehilahy B ka hiatrika ny lalao famaranana amin'ny Anjara BC. Toy izao avy kosa ireo lalao famaranana ho an'ny Sokajy Zandriny. Challenger 1 ifandona amin'ny ATDB ny an'ny Sokajy zazalahy latsaka ny 20 taona. Mbitol ifampikatroka amin'ny JCSA Ambomanarina ny an'ny Sokajy zazavavy latsaka ny 20 taona. Ambopo eo amin'ny ATDB ny an'ny U16 garçon. Mbitol ifandona amin'ny JCSA ny an'ny U16 filles ary ny ekipa Saint-Antoine eo amin'ny JCSA Ambomanarina indray no fandaran-dalao amin'ny famaranana Sokajy zazavavy latsaka ny 14 taona. Lalao famaranana izay tanterana amin'ny kianjana Andraisoro ny 9 sy 17 aprilo avy izao. Iny ihany koa no antsika mamarana ny logité ny amin'ny androany misaotra antsika nanaraka an'izany hatramin'ny farany afaka fotoana fohy dia ny série How I Met Your Mother no arahantsika miresaka série ihany sika dia apatsahivina fa manomboka ny asabotsy izao ny saison fahatelo ny Pretty Little Liars izay efa betsaka ihany koa ny miandry azy. Aorian'ny How I Met Your Mother kosa afaka fotoana fohy dia ny oronan-tsary Captain America. Isika eto amin'ny logité dia mifankahita rahampitso amin'ny fitora sasany indray. Veloma daholo. Salamatrano manaraka ny logité miaraka amin'ny ronono kaopao. Information toute fraîche dans le JT avec Formula. Formula Sparkling White. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. RTL, Nanutra Wanoteu.